dia ahoana ny fandehany dia ahoana ny fandehany dia ahoana ny fandehany anaranao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Masy Madagasikara TV. dia ahoana ny fandehany dia ahoana ny fandehany miarabantsika rehetra ihany koa mijery an'izao fandarana zao sy miaino satria misy toy zany efa sy de tena vahiny loatra satria efa niraisinareo teto efa nanahitra teto araky nefa natsidiko teo de sady mpanao politika izy mpanabe mpandinika fiarahamonina zany a no vahintsika ato anatin'ny fandarana isehatra maromaro zany fandarantsika androany sady fandray kely amina resaka politika ifandray amin'ny fanabeazana ny fandinihana fiarahamonina amin'ny akapobeany ao anatin'ny daholo zany rehetrarehetra zany raha tsy mampanina ny dama iverenantsika kely ny resaka farany teo tamin'ny fotoana ny vahiny ananao teto a fifitianana be ny tanàna sy mpanolotsaina no resantsika raha tsy ny zavatra nisy a de nanoana kandida ianao kandida avy any amin'ny fanoherana zany tahina Razafinjoelina zay nirotsaka be ny tanàna Antananarivo renivohitra tafapetraka somatsara ny be ny tanàna zay natolotry ny fitondram-panjakana zay mijoro amin'izao fotoana izao a mahitsy be ny fantaniko androany tsy ohatrany hoe malemy ve le mpanohitra satria nisy ny resaka nandefa hoe nisy ny alabato a nisy ny resaka mandefa hoe tsy ara-dalàna la fifitianana lany somatsara ihany nefa lay be ny tanàna tafapetraka somatsara ihany ahoana ny fahitany dama amin'izay diso tanteraka ireo milaza azo mpanohitra ireo raha ohatra ka tsy mahay miarina amin'izao zany hoe soa lavo mindra efa fantatra fa hatramy voalohany mihitsy nge efa ela be ny fantatra fa tsy isy fifidianana mangarahara sy madio tsy misy resaka fidina vola efa fantatra ne zany efa fantatry ny rehetra zay pilatsaka ne zany hoe itya ny fifidianana amin'ny manomboka tamin'ny fitondrana nanomboka tamin'ny teo amin'ny zanabe ny vola zany a no baiko ny voka-pifidianana efa fantatra ne zany za mantsy nahita ary ny ainako mantsy le izy tam'izany latsaka tam'izay fotoan'izay de efa fantatra zany izy hoe vola zany izy fidina vola ny zay ambaratonga mpikarakara na ny ololaza atakaly vola ny safidiny zareo zay zany le izy zay zany le fitsipika fa tsy zany akory a no ohatrany tenako manokana de zay natonga na hoe nanoana kandidaza satria fantatro fa tsy maintsy mijoro na de fantatro ara fa zay any zavatra nolona satria tsy milavolefona tonga zany de miravoravo tanana satria mba tsy manenina za zao tsy manenina hoe nijoro a zany a hitako zao fa tsy mety a de nijoro ao hoe tsy mety io fa tsy hoe efa fantatra fa anabola de aloha tsy fity tano samy hafa be zay natao hoe falemena zay zany tena vao mainka mahazo vahana zany a ry zareo mpampiasa vola zay moa zao nyresaka tsy am'izao fotoana zao nge zao tsy resaka hoe fanaovana politika intsony fa fampiasam-bola zao zay zany zao no misy mpampiasa vola tsika zao zay zany amin'ny lafiny rehetra mihitsy a de eo zany zao a no mila fomba fisainana vaovao mihitsy hoe afa mihitsy zany le hoe fanovana le fanovana ny fanaovana politika ahoana any mihitsy ny fanambongeza be ahoana ny anaovantsika politika ahoana ny anovanana an'izay hoe tena miova tanteraka ny fanaovana politika eto Madagasikara tsy mampiasa vola intsony ny fahitany daman'lay hoavy ny fanoherana eto Madagasikara mihitsy no tiako hiaviana anao ahoana raha ohatra zao zay ny lazaiko hoe ny olombelona zay ny maha olombelona ny olombelona manana talenta atao-tsaina hoe soa lavo mindra mila mieritreritra zany mila miova zany a ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara fa tsy hoe andimby ny toerany fotsiny de rehefa aveo anao an'le nataony teo aloha ihany alo tsy zay fa tena hoe ahoana zaly ny fomba fijeriko politika misy ty resako ty ny azy ny fomba fijeriko de hoe ahoana ny fiainana anatsarana ny fiainany reo olombelona malagasy maro anisa eto Madagasikara satria manana ranomasina midadasika be roetsy sy ray tapitrisa kilometatra mivadodro 1,200,000 kilomètres carré ray olona no ranomasina ananatsika
zany hoe ny velaran'ny Madagasikara ampitomboina indro de mbola manana tany dadasiaby koa tika eo amin'ny 8 kilomètre carré mivady roa zany hoe ireo zany raha tambatra de arena voajanahary midadasika be amina ponina vitsikely izay 5 tapitrisa fotsiny olombelona nefa tsy velon'ireo rano masina midadasika be izy tany midadasika be reo de zay le fantaniko zay ohatrany efa mandeha ho azy ohatrany hoe efa tsy matsirona efa tsy mantaitra ny olona tsony hoe manana ranomasina midadasika be manana tany midadasika be manana ponina vitsikely nefa tsy velona de efa ohatrany efa hoe efa mahazatra zany de ohatrany hoe efa mahazatra efa mahantry zay ny tena loza indrindra de ny politika zany famohazana ny olombelona malagasy maro anisa itodika amreo arena be ombany mason'ireo zay nefa tsy ampy ampanao politika eto amintsika dama tena tsy ampy zany tsy ampy zany fa le toerana ifiantom-biasana ny mamaiky any mpanao politika eto amintsika fa tsy mijery an'izay le hoe ahoana no amelomana ahoana no ampisitrahana ny olombelona malagasy maro anisa andreo arena voajanahary midadasika be ranomasina sy tany midadasika be sy arena voajanahary midadasika be reo zay ny politika tena hoe makany am'le hoe mitanjona vina mijeriny an'le hoe maha olombelona le olombelona zany zay ny politika raha amiko fa tsy hoe haka ny toerana zalandray de anao azy atao zalandray zay zany le izy zay zany le olana angeza be misy de zay any no mila fanovana atsika tsy kivy satria nianatra teny amin'ny université de mizara hoe foazika tanora zay ngeny hoe mahatonga ny hoe le fantanina za mantsy zao mitety université teny amin'ny polytechnique zao tamin'ny herinandro ambony de nanao famelabelarana hoe connecté am'le nosy venao zay loha hevitra zay mihitsy dama ny tiako hazavainao ato anatin'ny fandarana androany connecté am'ilay nosy venao tsara fampatsahivana fa i dama nanolotra n'izay loha hevitra zay ho resahantsika ato anatin'ny fandarana androany omeko sehatra ianao anazavana zay loha hevitra zay mihitsy zay misy le izy zao mantsy le izy zay indrindra mantsy le resaka teo hoe manana velaran'ny ranomasina midadasika be manana tany midadasika be sy arena voajanahary tsika fa matory mianatra nefa mianatra fa matory mahavarina be tsy misy orinasa anankiray mpamboatra sardine isika orinasa gasy eno tsisy nefa manana ranomasina midadasika be io ranomasina io raha voatrandraka tsika araky ny ara-teknika sy araky ny fahaizantsika maraha ohatra zany tsika ka namola vola mpianatra teny amin'ny université teny amin'ny polytechnique sy any amin'ny IST Institut Supérieur de Technologie sy any amin'ny Polytech raha namola vola ratra zay zany hoe taona maro lasa zany ohatrany hoe tamin'ny 2007 mantsy zany mantsy ny tena vetikevitra tamin'izany hoe ampifanarao amin'ny zava-misy eto Madagasikara ny programme mba ho tsy ho tompotrano miono ny zanaka malagasy izay zao 17 taona teorina tsisy ninona mbola matory foana eo ambonin'le ranomasina be de mbola nihafa foana no mitrandraka azy nihafa foana no mitrandraka ny arenantsika ety ambony tany sy ny ety ambany tany itsika malagasy ohatrany hoe mitazana fotsiny ohatrany hoe tsisy atao tsisy atolotra ohatrany hoe mahantra azonao zay zany mila foazina de am'izao fotoana zao nefa ny tanora maro be mianatra fa tonga am'le fitenenana hoe midororo zay zany tanora midororo ny akamaroan'ny tanora malagasy amin'ny fomba ahoana dama mialatsiny manapaka no ahafahana mamohan'ireo malagasy reo no ahafahana mamohan'ireo tanora reo ahafantatra n'izany hoe arena voajanahary eto Madagasikara zay indrindra zay no akoatra ny fandarana ataotsika akoatra ny hiranay manampitosika zany manampitosika ny hiranay zany lasa loha efa niteny zany hiranay tontolo iainana zao efa niteny zany efa tonga de efa lasa lavitra zay amin'iny fa mbola apina hoe ahoana ndraiky io zany ny afana manazava mitety université mihitsy de misorana zany ny politika eny votovorona efa nandray ary nafinatra izy satria ny fomba ny hitondrako azy de hoe
ny mpianatra no asaina mamaly an'izay fanontanian'izay hoe ahoana ny hevitra ao connecté am'lay anosy zay anao de mpianatra no mamaly de raisina daholo a ny hevitra ny mpianatra ny zavatra ny tenenin'ny mpianatra ny feo ny mpianatra raisina antsoratra de iny ndray zany a atao fitaovana indray a andiniana ny manaraka zany hoe ny hevitry ny tanora zany a no asandratra nomena lanja satria tsy misy miaino ny tanora ntenan'izay dam tsy misy miaino ny tanora malagasy tsy ampy ny fanomezana sehatra azy zay ve le tena tiany zay ny tena marina zany hoe menana université izy fa ohatra zao hoe eny amin'ny université université anankiray a mena université izy fa ny diplôme nomena azy fa ny teknôlôjia ny andafy loza be a marina nge zany satria ohatra zao le ranomasina teo ny teknôlôjia nge tsika tsy manana ny mpianatra mivoaka avy any amin'ny université ny politika sy any amin'ny STR tsy manana le teknôlôjia eto am-pelantanany satria na ny fandrendrehana ave raha tsy misy eto na fanaovana fantsika raha tsy misy eto nefa ny raha ohatra ka vohomana talobe de nisy fandrendrehana vita eto a nisy fitandrana pétrole tsy hoe tonga de hoe pétrole aondrana ny andafy fa ampiasatsika eto toerana efa azo tonga zany fanamboarana lalana vita eto amitsika amin'ny io Bemblanga io fanamboarana azoamboarana lalana de tonga de mivatana inge efa misy fikaroana am'zany inge fa mipetraka fotsiny any anaty dossier any zay zany le tolona zany le tolona zany a tena tolona hoe ahoana no andraisatsika malagasy amin'ny alalan'ny université amin'ny alalan'ny mpianatra sy mpampianatra hoe andaotsika tsy diplôme fotsiny no eto zaraina eto fa andao ny teknôlôjia no vokaritsika eto Madagasikara ary tena mijery lalana zay inona no azotsika tonga de vitaina eto amin'ny tanàna am'izay misy eto tanàna aloha zay tonga de fampiarana hoe ahoana ny afahanasika mamboly manao sardine ohatra ahoana ny afahantsika mamboly alga ahoana ny afahantsika miopitrondro any amin'ny ranomasina ahoana ina daholo ny teknika rehetrarehetra afahana mamokatra avy eo anaty ranomasina ahoana fomba fanamboarana lakana mahomby kokoa mengy am'le fataony zareo io ahoana fanamboarana poro isaky ny zany zao tena tolona ngeza be satria nosy lay Madagasikara tsy misy meritreritra zany ny autoroute ngeza indrindra tsy mila tsy mila mindram-bola avy any ivelany ngeza indrindra ary mahazaka vesatra fara zay ngeza indrindra ary tsy misy lavaka de ny ranomasina io ny autoroute ngeza indrindra tsika nefa tsy mitrandraka an'io autoroute tsy mila amboarina tsony io fa tonga de lasa afaka tonga de mitondra ny entana manodidina ny nosy zany eny azo atao ne zany ary tokony eritreretin'ny ingénieur atsika fa tsy ingénieur ambolona tabatra fa ingénieur tena tonga de mampiatra ary zay ne nanaovana ny institut supérieur de technologie IST hoe mba ialana am'le ingénieur ambolona tabatra de fa mila ingénieur tonga de manodina mampiatra n'le teknôlôjia sahazany Madagasikara avy hatrany zay zany le izy zay zany le fitetezana université io zany a de mamoha ary tsy zany mamoha fa ny tanora ihany mamoha ny namany inona zany dama le tena maika ho an'ilay fanabiazana le rafi-pampianarana ve ny olana sa le mpianatra mihitsy ny olana sa le mpitondry tsy fantatro androany ianao tiako hiteny an'izay mihitsy efa tam'izay tamin'ny 2017 efa olana io ary mpitondra ny olana ny mpitondra zany a de mpitondra mitazona ny Madagasikara marimarina kokoa mitazona ny olombelona malagasy maro anisa ao anatin'ny tsy fahalalana am'izay a zareo foana any ivelany no mitrandraka ny arenantsika zay le plan mazava be nge zany zao hoe mofitopaina ho aninao a avy any andafy lafarinina tsisy zavatra tsy avy any andafy ranga zao a ny mayonnaise ny vary azy avarafarana avy any andafy masombolinao afarana avy any andafy de ohatra nefa zarina handray vonina ny malagasy ohatrany hoe tsika zany tsy atao amokatra zavatra avy atao amitsika mihitsy fa hoe andray vonina andray vita foana ny avy any ivelany zay le olana ngeza be ary mila mifotsika mila mifo ary io tsy vitany hoe mitroatra fotsiny de ikomy de anao zao fa mila mandinika tsara satria ny akamaroany malagasy a
voatazina ao anatin'ny tsy fahalalana sy ny fahasahiranana dika zany a aty amintsika nianatra sy mahita ratasy ny baolina zay le izy ke raha mitodika any amin'ny dama zany ny micro androany inona ny vahaolana inona ny teneninao ny azoko atao a de zao zay sahazana ny azoko atao ny sahazana za aloha mbola velonaina zay aloha ary mivelomin'ny tianosy ty a ary ny vatsiny ny université teto fahaizana mampahalalana noho zany a mamaly soa de zay zany ozy anao hoe raha mahazo micro anao zany efa mahazo microfony efatra amby roa mifitopolo de milaza mampafantatra ny malagasy an'le arenany io fa sarotra satria ny mpitondra mampatory izay a mamoho arabe sarotra de zay no mahatonga ny hoe fitetezana zay le zany hoe inona zany ozy anao vahaolana de mitety université de mpianatra no mena sehatra aneo ny heviny manoloana an'le hoe connecté am'le anosy ve izy satsia misy zavatra ny teneniny dama tambadiky ny micro teo hoe connecté fa tsy actif inona ny tena tiany dama atongavana am'izay zavatra zay zao ohatra zao hoe ny akamaroantsika malagasy a connecté zany hoe voateraka zany de fa connecté mpianatra angeny ny anarako an'izany fanazava mpianatra teny amin'ny votovorony zany etiko zany zarony na mpianatra hoe zay o voateraka angeo izy de fa connecté satria ny ray aman-dreninay a raha tsy nihinana ny sotro rano teto a ny sakafo teto a ny fokarivotra teto a velomin'ny tiana izy tozy izy de fa connecté ozy izy fa azo atao izy connecté de maka fa tsy mamerina de rehefa mamerina ianao mamaly soa zay ny atao hoe actif mazava fa ny akamaroantsika de maka tsy mamerina ohatrany hoe tany fandalovana fotsiny tianosy ty nefa tany namboarin-janahary manokana ao atsika misy manampahaizana gasy dama misafidiny hijanona any ivelany rehefa avy manohy fianarana ahoana ny fahitanao reny zany le tsy actifa zay le izy satria tsy mamerina tsy manao valim-babena ho an'ilay Madagasikara samy manana ny safidiny za tsy afaka hitsara hoe za zany mpitsara faratapony eto ka hiteniny hoe nareo tsy mety nareo mety tsia samy miaino ny femifetreretany satria samy nianatra samy nanam-pahaizana de anjaratsika ny makafanapa-kevitra de ahoana ny fandehany de ahoana ny fandehany de ahoana ny fandehany anaranao ireo fanehoan-kevitra politika mahasamihafa eto amin'ny Masy Madagasikara TV de ahoana ny fandehany de ahoana ny fandehany